Mafy ny takaitra navelan'ny rivodoza Henao teto Madagasikara profonjany ny fidangan'ny oentimana entina narenana ireo simba noho ny fandalovan'ity rivodoza ity. Io moa no nisongadina nandritra ny antso vonjy-taitra nataon'ny firenena mikambana sy ireo firenena mpiara-miombonantoka Madagasikara. Notombanina $20 tapitrisa amerikanina ny totalin'ny filan'ny Madagasikara ahafahana miarina tao aorian'ny fandalovan'ilay rivodoza Henao ho an'ireo olona misy 5 sy 4 hetsy ny araham-boina. Io ny fantatra nandritra ny fampahafantarana ny flash appeal na antso vonjy-taitra nataon'ny firenena mikambana sy ireo firenena mpiara-miombonantoka aminy tetsy amin'ny efitrano fivoriana etsy amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny etsy Anosy. Flash appeal io zany tsy ampy ny manana satria loatra ny olona tratran'ny fahafoasana ary anatin'izany flash appeal zany manatensika mitolo-tanana amin'ireo manatsika avy amin'ny fianakaviana firenena ary io tsy afelona fa io flash appeal io tena fitaovana ampiasain'izareo zany izy io zany raha mitraka ny flash appeal io ny système des Nations Unies amin'ny toerana misy azy dia miara-mihetsika daholo ny membre ao anatin'ny ONU zany zay mahazo an'izay antso zay. Ny fahazona rano fisotro madio sy fidiovana ary fahadiovana, ny fahazona toerana elofana ho an'ireo olona voaterina findramonina ary ny fanamafisana ny fanompoana fototra ahafahana mahazo ireo akora tena ilaina amin'ny andavanandro. Io ny lahara-pameana amin'ny alalan'ity antso vonjy-taitra ity. Tanjona ny mba ahafahandreo ny arambona miarina sy miverina amin'ny fiainana andavanandrony.